Atolotry ny Radio L'Ambassadeur anao anio. Jiafotsy. Ireo amin'ny miaina ny tantara, Iaina, Sahondra, Simonety, Eva, Solofo, Mbola. Hody dada! Hody e! Fa aiza ianao izany? Ato ihany ako. Mandroso. Salama tsara ve? Hay ve Perline? Salama tsara ve ianao? Salama ka. Fa misy inona no nampiantso anay ianao? Mandroso aloha e, mandroso, mandroso e. Ie. Ie, mipetrapetraha eo Ie. tongo-pandriana eo. Ary aiza daholo ny ankizy no toa ianao irery? Za ary mba gaga hoe za irery no tonga aloha atoko. Nefa dia tena zava-dehibe ny nampiantsoako anareo. Lazao amiko aloha izany fa hampitapitako any ihany ko. Euy, lasa mamerina resaka indroa raha hiteny aminao nefa tsy maintsy mbola hiresaka amin-dry zareo rehefa tonga eo. Izaho aloha dia hiandry e. Fa resaka momba ny inona moa ilay izy Dada mba tantarao amiko ihany na dia ny ambangovangony ary fa za zany tonga fotsiny eto. Eh, momba ny fiainako manokana. Fiainanao manokana. Hizara lova angaha ianao? Fiainako manokana ho ahiko. Izany ve dia tsy azonao tsisy. Raha hizara lova izany dia mahakasika anareo rehetra izany. Eny e, tsy azoko, hazavao tsara aloha ny. Ie, ahoana re izany ilazako azy aminao e? Hanambady aho retsy a! Andre kiaky ô! Hanambady ahoana indray Dada a? Efa fanintelony anie izany izao o! Eny e! Fanintelony sady farany izany ity, izay no eritreritro aloha. Fa inona izao no maha ory an'i Dada ato an-trano ato iny? Tena misy mihitsy, tsisy namana, izay no maha ory ahy izay. Maninona dada raha maka mpanampy fotsiny ohatra hoe maka bandy kely fa problème be an zany. Eh, azo atao ihany, azo eritreretina nefa tsy hahavaha ny olana tanteraka anie le mpanampy e. Satria hitanao ihany ny toe-tsain'ny mpanampy fa asa ny azy, karama ny azy fa tsy fitiavana. Ny problème-ko mantsy dia ity e. Hitanao fa matetika izaho tsy dia salama. Dia hanahiran'olona lava aho raha ohatra ka hoe mpanampy no hikarakara atiko, tsy aleo ve tonga dia vady mihitsy dia mba mikarakara am-pitiavana izy amin'izay. Ka ny ankizy ne dada reo feno be dia be afaka hanome fitiavana anao, afaka hanampy anao rehefa marary. Enao no miteny an'izany. Efa impiry aho nitaraina fa tsisy namaly mitsy. Samy sahirana daholo zahay foana, sahirana izay dada a, iny ny vola de mandefa vola, raisiko aloha ny vola fa de miafiafy rery ato aho na izany ara ka ekeko aloha fa hoe tsy ho lava tsony ange ny androko e. Nefa na izany ara amin'izay andro kely sisa izay mitsy no mba tiako hiantahantahana aman'olona e. Fa misy olona efa handriny fon'i Dada ve aloha any e? Ka zay zao no hifandinihana aminareo efatra mianadahy. Le hoe olona efa handriny foko aloha tsy de misy fa zay no iterahana e. Ny hevitry ny maro koa mahataka-davitra de mba ze safidinareo zany no andrasako. Tena mba tsy neritreretin'ny saiko indray izany ry Dada a! Izany e! Aleo dia efa tena hiandry an'izy telo mianadahy fa tsy tapaka akorery izany. Eny e! Izay mihitsy ange e! Tsy maintsy mifandinika eto isika dimy mianaka. Fa ny tsy fantatro fotsiny hoe ho avy ve ry zareo sa tsy ho avy. Sao dia mba afaka antsoinao aloha e! Eny e! Afaka antsoiko ihany izy telo ka, tsy maninona. Ee, dia inona ary aloha izany ny atao anao? Hum, za ty tena mbola sanganehana be amin'ity zavatra lazainao ty ko. Ye, zava-baovao ihany aloha ilay izy nefa. Atao ahoana fa tsy maintsy mandeha amin'izay tsika. Dada aty moa izany firy taona? Eo amin'ny 72 eo aho izao. Dia olona firy taona eo eo izany ny eritreretin'i Dada hoe ho alaina? Dia miankina aminareo izay ko. Izay aloha dia tsy fantatro mihitsy. Ka ianao anie no hiara-monina aminazy ato. Mba atao tanoranora ihany aloha e. Aiza koa Dada? Nisy tantara izay anie tao amin'ny baiboly tao, ny Davida rehefa antitra dia nangalan'ny olona vady tanora kely izy e! Sao dia mba izany no mety amiko? Sao dia lazain'ny olona fa papa sôsy eo dadako. Eh, asa aloha e! Radio L'Ambassadeur, 400 mégahertz. Ie, tonga aty aminao izay razanany a. Salama ve aloha ianao e? Salama tsara ka. Nareo manahoana? Salama tsara izay ka. Salama tsara izay. Inona zatra ato-ndry ary? Misy vaovao mahafinaritra be mihitsy razanany a. Mahafinaritra? Ie. Inona izany? Io, io ki teneno ry Merline. Ah, tsy izany hoa fa ity no tonga amin'ilay fitenenana hoe tsy ampy ketsa ny vezivezy e, very ondry manara-morona. Ah, sao dia mba diso adiresy nareo rankizy a? Tena tsy diso adiresy izay razanany a. Ahoana re izany e? Ahoana akia ry Berlinda? Ato aminao izany mba niantefan'ny safidinay. Safidinay. Za anie tsy manan-janaka lahy omena anareo. Tena tsy azonao le resaka kaiky. Fantatrareo aho olona tsy niteraka ko ia no omeko anareo eo. Tsy izay loatra no tianay hatongavana e. Fa tsy izany hoa fa mba mitady tokantrano an'i dadanay izany izay e. Dia aleo tonga dia voamaso ny mpitsirina. Ianao no mba neritreretinay mirahavavy hoe mety hety aminy. Ahoana tsara? Tena mety aminy ianao. Tena marina mafy raha mba azoko mihitsy izany resakareo izany fa hazavao tsara aloha ka. Aleo izany to dia hazavaiko anao a. Humm alainay ho vadin'i dadanay izany ianao e. Zay. Reto tena mapme mihitsy ka. Ahoana ra zanany a? Za rankizy tsy nieritreritra an'izany fanambadiana izany intsony aho. Hitanareo ihany aho fa hatrizay hatrizay aho mbola tsy nanambady. Eny tokoa, inona mba ny antony tsy nanambadianao hatramin'izay? Tantara lava izany rankizy a! Izany hoe efa mba nanana olon-tiana ihany aho tamin'ny fahatanorako fa voafitak'ilay tovolahy izay aho. Izany hoe tsy izy moa no tena namitaka fa somparan'ny olona e! Somparan'ny olona ahoana razanany e? Somparan'ny olona hoa. Lasan'ny olona ve? Raha izay angamba no azo ilazana azy satria nisy tovovavy izay koa mba tia azy dia saboter-ny anay. Naratra ny foko dia tena tsy Tia lehilahy intsony aho nanomboka tamin'izay fotoana izay. Oh! Kay ve tantara be ohatr'izany ny tantaranao ity e? Mampalahelo ianao izany. Izany no izy fa izany hoe tsisy nahalala moa ilay izy dia navela ho any koa e. Dia na izany ary ve hoa zavatra efa tamin'ny firy taona lasa izany dia hatramin'izao ianao mbola tsy hisokatra amin'ny lehilahy ihany. Sa dadanay ange tsara fanahy be e! Toaka efa hitanao izy? Fantatrà dadanareo ka. Sady taviny iny ny volony. Inona intsony rankizy no taviny amin'iny atidoha iny? Nareo koa mampime. Amin'izay koa hoe volony efa izy aza toaka efa soly. Mba fomba fiteny re izany razanany a. Eh, mbola ho dinihana izany teninareo izany fa tsy mbola nao anatin'ny eritreritroko mahitsy aloha izany. Dinihana rahoviana ihany ary e, ny fotoana anie mandeha e. Nareo efa mihalehibe daholo. Oh rankizy a! Taiza koa nisy olona hoe vao miresaka dia tonga dia eo no eo ny valiny. Sao dia mba efa nieritreritra kosa ianao ko? Efa nilazako teo hoe vao tsy mbola nitia lehilahy mihitsy aho hatramin'izay olon-tiako voalohany izay. Solobodiondry nefa nentinay aty. Fa angaha moa izany aho manana ray aman-dreny handray an'izany intsony? Dia mba raisinao ko. Sady maninona moa izany ny sisiny naka aty e? Ataonareo ombalatra manga zany, ny tsena soloina vava, hiady aho soloina tanana. Raha zala ty no tena mampime mihitsy. Ka marina izany. Eny e, marina aloha izay fa izao izany no tena marina, hisava lalana fotsiny ny anton-dianay roa vavy. Fa eo amin'ny fampiarahana tamin'azy ihany ilay resaka dia izy koa moa efa niteny hoe avy dia ampitapitao any aloha izy dia tamy eo ihany an. Zava-tsarotra izany e. Ianao izany te hiresaka aminazy mivantana? Izay mihitsy. Dia rahoviana ary? Ohatra hoe amin'ny alahady hariva. Malalaka ianao amin'izay? Ato foana aho ka. Eny ary fa dia izay izany. Ie fa ianao ity moa izany mipetra-drery? Za irery ro ato. Vao may mety be izany ka. Tsy aleonao maka namana amin'izay? Izay ary raha zanany a. Eny oa, dia tonga soa ato an-tokantranoko loha izany nareo. Ie. Iza moa izany no tena fiantsoana anareo ity e? Razanany e! Ny tena nahafantarako anareo ity mantsy dia hoe eny an-kiala tokana. Izany no resahan'ny olona ko. Ko ino ary za lery mbola tsy nanambady dia izay no mba surnom omen'olona ako. Hay efa henonareo koa izany izay hoe kiala tokana izay? Efa henoko foana zay ko. Ah ah. Eny ary moa izany e. Dia ahoana moa hozy izany ireny iray tampo aminareo ireny? Hozy izy hoe, zao ve izany ianao vao hanambady nefa hatramin'izay tsy nanambady dia inona no nahatonga anao tapa-kevitra teo? Eh, zay ary nenareo. Dia hozy aho hoe, zao vao fotoanany ko. Zao vao fotoanany marina tokoa. Misy fotoana tokoa zava-drehetra ko. Tena marina izay. Dia iza moa izany no tena anaranao ity fa hatramin'izay anie dia hoe dadabe Antovo no nahalalako anao. Izany? Ie. Iza izany no tena tokony hiantsoana anao moa izany no tena marina? Raha Zakanirina Ferdinand ka tsy haiko hoe iza moa izany no hiantsoanao ahy amin'izay. Dia atao hoe Zaka. Izay izany mety daholo. Ze manavanana anao e! Ny an'ndray ilay hoe Razanadraibe fotsiny dia izany no nahatonga ilay hoe Razanany. Ah, ke nareo zany tam tamle anarana taloha de tsisy fanampiny fa tonga de le anarana fotsiny? Ze, zay mihitsy. Eh, marina izany. Eny ary moa fa de Irariana mba ho tsara ny fiarahana. Enga anie mba ho izay tokoa e! Fa hono hoa aloha e! Aa! Ahoana aloha izany mikasika ny raharahantsika? Tsy raharaha ho korikoa moa izany fa ekesy aloha raha ny safidiny dia hoe tonga dia fanambadiana ato tsy ity e! Tsy misy raharaha izany intsony ko zavatra inona moa izany no atao eo intsony? Ko za anie zany vao sambany hanambady ve de tsy mba hisy hoe fety? Ka na sambany ara, eny e, ny fety ve moa tsy ho asiantsika fa ny hoe ara-panjakana sy ny ohatr'izay angambany de tsary asiana an'izay koa ka. Mba farafaharatsiny kosa mba misora-panambadiana ko. Asa aloha fa raha ny safidin'ny ankizy de hoe aza mandany vola amin'izany intsony. Eny ary fa de ho hita eo e. Ie. Misaotra anao mankafy ny Radio L'Ambassadeur. 104. Manahoana ianao? Manahoana? Ah, ao ve ingahy be izay? Mbola tsy ao izy fa saika nisy hitadiavanao azy nga? Tena misy mihitsy ka. Ah, tsy napetrany aminao nga ny hofantrano? Hofantrano? Ie. Ohatran'ny tsy mahalala mikasika an'izay aho ka. Zany? Fa ahoana? Tsy izany manko fa efa mihoatra le fotoana tokony nanomezana le hofantrano a, isaky ny fahadimy volana tokony efa aloa. Zao tsy efa efa mananika any amin'ny faha-15. Mbola tsy mipoitra ihany le vola. Sady amin'izay efa 2 volana be izao mihitsy. Odry, tsy misy fantrako mihitsy izany ramose marina na kely aza. Hay tokoa moa, fa iza moa ianao azafady? Ah, za ny vadiny. Vadiny? Ie. Oviana izany? Vao herinandro izay no nahatongavako tato. Hay ve? Za ve nahalala an'izany? Dia, dia mba afaro izy retsy a! Zany? Dia ahoana re izany? Izy izao mbola elaela vao tonga eo sa hiandry azy ianao? Aa, za tsy mandry an'izany fa teneno fotsiny izy. Dia mba atero izany vola izany fa ilaina maika ilay izy. Iza moa ny anaranao raha tsy mahadiso lazako azy? Teneno fotsiny hoe Rapasy dia efa fantany izay. Rapasy tompon-trano hoe. Hay, eny ary e! Dia aza adino izay hafatra izay an! Ie. Izao manko an! Raha vao mihoatra ny 3 volana ny hofan-tranoko tsy voaloa dia miala tsiny aho fa miala amin'ny trano nareo a! Aiza kosa ramose aza atao an'izany. Aa ka ela loatra tokoa ilay iziko. Ao fa teneniko ary izy e! Zay izany. Fa ahoana marina moa ny amin'izany hofantrano izany no tsy naloanareo e? Mahamenatr'olona. Fa ahoana no noteneniny taminao? Hoy izy hoe efa 2 volana hono ny hofantrano izao tsy ho voaloa. I marina tokoa izany, afa-baraka. Sady izay ary izy nilaza hoe raha izao no nataonareo dia ho esorina amin'ny trano nareo dia ho aia indray antsika? Ka izao ny fandehany e, nisy tsy fahasalamana izay nandalo tamiko dia lany tamin'izay ny vola, ny ankizy mba efa nanampy ihany, farany tsy voaloa ny hofantrano. Dia mba tokony nanatona azy aloha anao izany tamin'izay fa manjary lasa izao aho indray no nahazo tsiny teo. Somary niakatrakatra kely ihany izy. Indrindra koa moa anao tsy tratrany teto. Tsy maintsy hitady vahaolana ny amin'izay izany tsika ko. Dia ahoana re izany ny pension ty mbola tsy tonga? Fa tsisy ambinamby mihitsy ve ao? Tsy misy fa le pension ko nge ny tsy ahatongavan'ny Noely e! Raha vao tonga dia efa mahita lalana be dia be le izy. Fa ohatrinona tokoa aloha izany pension anao izany? 200 latsaka kely fotsiny. 200? Ie. Koa izany ve dia tsy ho ampiandoavana hofantrano? 400 megahertz. Ianao izany any tsy mahay mitatra na marina? Ka le izy tokony ho ampy ihany fa nisy an'izay tsy fahasalamana kely izay nefa zany zao mitambatra ity le hofantrano. Dia zao zao ny vokany. Aleo zany ho tantanako amin'izay manomboka androany ny pension anao. Eny e, tsy maninona izany fa oviana hono no mandalo i Rapasy? Aa izy tsy niteny hoe rahoviana fa hozy hoe ampitao aminy fotsiny izay hafatra izay. Hay! Dia mandalova any aminy ianao fa mahamenatra be raha miverina eo indray izy ka. Ka tsy aleo aloha ho tonga ny vola vao handalo any ve sa? Aa mba milaza azy fotsiny hoe amin'izao ny fotoana dia amin'izay izy tsy miverimberina aty fa fantatr'olona hoe tompon-trano any iny dia raha ohatra ka tonga eo izy dia afa-baraka eo ianao. Ie izay aloha e! Eny ary e! Manao ahoana Dada Zaka? Ie, salama Mama Vola. Manao ahoana izao tokantrano vao izao e? Raharaha ihany izy ity ko. Izao koa aloha mety e. Mba misy namana ianao? Aa, fa misy raharaha ihany nefa na izany ary ko. Nidiram-pahasahiranana kely aho ty ko. Fahasahiranana ahoana indray e? Ka tsy araka ilay hoe ny tokantrano tsy hahaka moa fa dia nareo mpiray vodirindrina eto moa no araka ilay hoe trano atsimo sy avaratra ka izay tsy mahaleky hialovana. Tsika no mifampizara ny mata sy ny masaka teto hatramin'izay. Tena masiaka velona kay ty le razanany ko. Aiza koa e? Marina e. Andre kaky o. Tsary atao mafy le feo fa ohatran'ny nanenina kely ah. Zay zany le hoe tafiditra be enao. Tena tafiditra mihitsy. Ah, tsy atao mampanenina zany ry dada Zaka fa hay tsy ho moramora eo ny toetrany a. Nga mety tsony ny olona efa hatrizay nga hita tsony ny hanovana azy rehefa tsy niova hatrizay izy. Ka izy koa nge nahavoa azy tsy nanambady mihitsy e. Dia na izany aza ve eritreretinao za lahatry ty a lasa ohatr'ireny mpiasa reny aho zany zao. Tsy hita mihitsy izay maha ray aman-dreny ahy. Izaho no manao ny raharaha rehetra ao an-tokantranonay, fa izy raha tsy mandeha miantsena dia mibaikobaiko ny ataony raharaha ao, mandehana maka atsy, mandehana maka ary. Henjana tokoa izany ka. Tsy nampoiziko e! Tsy haiko hoe inona angaha ny hiafaran'ity fiarahana ity aloha fa tsy nampoiziko ilay izy. Ho eto moramora ao ihany e! Rehefa tsy ho zaka angamba ny mety tsy tsy hita intsony ny hitondrana azy moramora ko. Oh Razaka, sanatria ve dia hoe hisara-bady eo indray koa ianao? Asa aloha e! Tsy mety izany. Asa aloha e! Fa izao no nahatongavako aty aminao. Eny hoa. Tena misy ifandraisany amin'izay ilay resaka teo izay izao no nahatongavako aty. Hoe ahoana? Tereny aho tsy maintsy hihindran-javatra aty aminao indray aloha fa dia miala tsiny e. Menatra mihitsy aho, tsy hitako izay hitenenana azy. Sy tsy maninona izany e, izay anie no maha ray tanàna antsika e. Ka dia hoe hindrana fanjaitra izao indray, nefa ny fanjaitra anie dia tsy dia lafo fa dia mahagaga ny hoe ndana mindrana. Sy tsy maninona moa izany e, ndraso alaiko vetivety. Azafady, tsy fanjaitra ihany any fa. Kofehy koa? Fanjaitra sy kofehy, ataovy maity hoe raha misy. Eny ary, aleo alaiko ary. Kofehy sy fanjaitra, adino ity izy teo, adinoko. Atsy, kapoaka. Ay! Le kapoakanay mantsy e, very tao tsy fantatro hoe nankaiza, ny antsy koa dombo velona be tsy mahalaitra mandidy zavatra dia mba hindrana kely hoe aloha miala tsiny e. Tsy maninona re a! Izay daholo ve ilay zavatra ilainao? Toa ohatran'izay angamba izy teo raha tsy diso aho, enga anie tsisy ho adinoko aloha. Zay ka! Zay. Ary nga moa mbola mahita fanjaitra tsara ry le razanany io e? Izy anie manana solomaso zay eo e! Fa raha raha ny masony amin'izao aloha tsy mahita izy fa mametaka solomaso izy rehefa hanjaitra. Ie. Andraso alaiko ary e! Miandry kely vetivety fotsiny ianao. Eh, tsy maninona ka. Reto ary e! Ie, misaotra betsaka ao fa ateriko eo ihany rehefa vita. Ary ilay kapoaka aiza? Hay, mbola tsy ao kay. Vetivety fotsiny a, vetivety. Tompoko. Radio L'Ambassadeur. 104. Dadabe. Eh, manahoana nareo mianaka? Ahoana dada? Salama tsara. Fa Andry akaiky ô. Reraka Ary henoko mihitsy anie ilay mikoso trano avy any ivelany any fa kay ve ianao no manadio trano ato e? Ka. Fa ahoana? Raharaha tsy maintsy atao ity anaka. Loza ity. Fa izy razanana? Lasa nivoaka any izy e. Ko maninona raha avela miandry azy loha na maka mpanampy e? Zao ve dia hety ry dada? Marina tokoa ny anao anaka. Lehilahy lehibe efa firy taona io ianao dia mbola mahita an'izay mikosoka trano ihany. Tsy hita fa ataovy moramora ihany aloha sao dia henony raha tonga eo izy. Fa ahoana? Mijaly anie ato e. Ahoana? Izao santionany izao hitanao izao. Izy izany no mampanao anao an'izao? Ie, tereny tsy maintsy manao an'ity aho. Tsy nampoiziko. Andrekako. Tahaka izay ihany aho tsy nanambady an'iny. Ie, tsy nampoiziko oa. Za koa ary tsy nanam-po. Ka tsy haiko rankizy fa ny hitondrako azy sisa zany zao dia hoe karazan'ny fanatanjahantena ho ahy ihany ity. Aa na izany kosa ry dada efa tena tsy rariny ka jerena ity hatsembohanao mipatrapatraka ohatran'ny inona e. Ka zay, ohatran'ny hoe manao sport aho zany zao, zay ny hanamboarako ny saiko. Dia nefa ny dada le razanany iny tamin'ny nahafantaranay anazy tena vehivavy faran'izay tsotra. Kna za koa aza mba voafitaka ko, za koa ary voafitaka, mitovy tsika. Kay tena sakay kely rano ty izy. Rehefa niara-nonina taminy aho vao fantatro ny toetrany. Sa ve tsy mahay manambady izy iny ry dada? Asa aloha e, tsy haiko. Sao dia heveriny hoe ohatr'izao ary izaho manambady? Lazaiko santionany ianao. Hum. Ny fandaharam-potoananay ato a! Dry. Tsy maintsy mifoha amin'ny dimy sasany aho farafahatarany. Manao inona? Manao inona hoy izy ianao? Mandrehitra afo mandro sakafoko? Tsy maintsy! Tsy azoko, ko nga raha tsy tia misy mpianatra ato ko nga hoe hanenjika sakafo maraina n'inona? Za ary mbô gaga amin'izany, efa teneniko mihitsy izy fa maninona dia fohazinao maraina be aho raha tsy maintsy hanao an'ilay izy ihany? Zay hoe mahazatra azy e! Izy hoe tsy tia misakafo tara zany fa maraindraina ihany. Ko raha izy nasaina mifoha? Efa niteny aho fa ady tsy vita nenay tato ndre mandeha. Zay isan'andro am dimy sasany. De refa vita zay aho de manao an'izao mandami-trano zao. Fa izy ah mbola eo ambony fandriana. Tena fijaliana kosa izany ry dada a! Rehefa vita ny fandamina trano a! Dia raha misy lamba sasana. Dia manasa lamba koa? Izaho koa no manao azy. Ee, tsy mety an'izany kosa aho e! Fa angaha izy mbola ho ela? Ohatran'ny tsy mampino aloha e! Ohatran'ny tsy mampino. Fa mbola ho ela ve izy e? Tsy hay, tsy fantatro aloha. Tena tsy mety kosa izany e! Izy aloha tsy mety nefa tsy hitako izay atao. Dada koa izay tsy mamaliko. Mamaly mihitsy aho fa tena miady be indray izay raha vao mamaly aho dia aleoko mangina ihany. Ko maninona raha midotsana fotsiny tsotra izao dada a? Tonga dia tsy manao inon'inona. Ko tsy ho raharaha be ve ny azo aho izy ianao? Satria rehefa rehefa ohatr'izany mantsy nisy fotoana koa tsy nomeny sakafo ange za. Andriamanitro o! Tena marina izany. Tena efa mihoa-pefy kosa izany. Rehefa tsy manao zavatra aho izany dia. Tsy meny hanina aho izy no mitantana ny vola. Indray hariva izay aho raha efa maizina be efa tsy haiko tamin'ny valo sasany alina ve izay aho vao mba nomeny vola kely hoe iny ary raha hitady sakafo any ivelany ianao satria tsy tadidiko hoe inona moa ny olana tamin'izay dia saziany aho hozy ianao tsy meny hanina. Humm. Raha za mihitsy ianao ry dada dia sarahana tany iny a. Andao hody hiaraka amiko. Mahamenatra retsy zany a! Za ndray zany no afa-baraka amizany ohatry ny hoe sasatry ny misara-bady. Ka tsy hitako mihitsy izay olana amin'izany, tsy aleo ve tokan-tena ihany toy izay hijaly ohatr'izao. Zay aloha raha ny Ny olona ataoko miteny foana dada n'inon'inona ataonao ireny izao ianao nanambady ataoko miteny ihany ny olona. Ka aleo aloha hiaififiko kely dia ho hita eo. Ho faty ho azy eo ianao raha izao no mitohy, jereo aza ianao anie antitra ohatran'ny inona sady nefa vao firy volana nanambadiana. Ka araka ny teniko taminao hoe fanatanjahantena ihany ity nitondrana azy. Hatrizay tsy nanao fanatanjahantenako izao vao hoe inona. Nga mety intsony izany? Taolana efa mafy be io. Asa aloha e. Dia hay, iny izy nenao fa tamy. Dia ahoana hameno dada lalana ve aloha hamely an'iny fa tena tsy mety kosa ny ataony. Eto am-pahendrena ihany anaka, eto am-pahendrena ihany aloha na izany ary Fa mandreraka. Sao mitabataba eto ko mahamenatra. Odry. Zay ianao vao tonga. Zay aho vao tonga ahoana? Salama ve? Manahoana? Kay moa ve Merline ato i? Dry, ary toa ianao indray lasa mikosoka an'io trano io fa ahoana Razaka? Gaigy. Nahoana raha nandrasana ahako? Fa nga moa tsy hoe izy foana no mikosoka trano ato razanany e? Za no manao an'io fa izy izay no tsy nahandro dia tonga dia nataony. Ahoana izany ry dada? Tsy ianao ihany ve niteny teo hoe vitao haingana ny kosotranonao fa mbola maika hanao zavatra hafa avy eo? Za koa ve dia niteny an'izany e, soa ary ianao dia marendrenina. Ka tsy hitako intsony izy ity e! Tsy hitako. Fa inona izany no tena marina e? Tsy azoko mihitsy anie izany e! Za mbola nandeha tany an-tsena nividy laoka sy vary aho dia izy mbola nanaonao zavatra teo kay tonga dia nataony ilay raharaha. Mba asio fanajana ihany razanany fa olon-dehibe anie io e! Fa inona no tantarainy taminao teto e? Aa mba zay fotsiny ny ahy ny hafatro e! Zay fa aleo aloha za ry dada andeha hamangivangy eo ihany aho rehefa malalaka. Veloma! Ie veloma! Kiposy kely a! Veloma nareo mianaka! Bye bye! Ie bye bye! Avia aloha bisous amin'i dada be oh! Zay, eny ary, tongava taiza e! Merci! Misy zavatra anontaniako anao aloha ty e. Ie. Niantso anah pasy hoe oviana hono nomena ny hofantrano. Dia tsy azoko fa nga moa tsy omenao ny volany? Ka nisy ilaiko an'ilay volako. Oh razanany a! Hofantrano ange efa hoe tokony ho aloa isam-bolana ka tsy mety ange izany ataonao izany e! Ka le vola hoa tsy ampy. Ka io tsy ho ampy foana fa izay tokony aloa aloha dia tsy maintsy aloa rehefa hoe hofantrano dia mba tsy kitihana. Dia nataonao inona izao le hofantrano? Nisy zavatra nividiana hozy ary aho taminao teo. Zavatra inona izany? Hoje, inona koa no idiranao amin'izany? Anà manokana izany. Tena tsy mety anie izany e. Izay pension kely ampidirinao io ary ve dia hahavita ny fiainantsika mandritry ny iray volana? Eny e, marina izany fa mba ataovy mazava kosa ilay resaka e. Hofa-trano a, tokony ho hofa-trano nefa dia nahodinao any amin'ny zavatra tsy fantatra. Dia ahoana izany izao? Andeha aloha mindrana. Hindrana? Hindrana aiza? Eny Andriamama volako aia indray? Hitako eny ny fakanao. Mba mahalala menatra anie aho f'aza dia ataonao an'izany e! Isaky ny mihetsika kely izao dia hindrana foana. Hindramana daholo ity zavatra rehetra ity. Maninona raha ianao no mankany rehefa izay no hitanao fa mety? Radio Ka ianao rehefa mpakany ko andray no andeha ho any ahoana? Oh, leo kosa aho ka. Mba molahy lehibe fotsy volo ohatr'izao aho mba mahalala menatra manana ny hajako ihany aho. Sady izay anana sy menaka indray ny ao. Ko maninona moa izany rehefa izay aloha zava-misiko? Ssy, leo an'ity tsy mihinan-kena lava ity aho za ka. Tamin'izaho mipetra-drery izao mihinan-kena foana aho, izao rangako izao ve ny iainana? Ko miankina aminao aloha izany ko. Tsisy azoko atao, efa iny ny pension efa omena anao dia anjaranao no mitantana azy. Ka tokony mitady zavatra hafa atao ianao fa kely loatra ilay pension. Inona moa izany no tianao ataoko? Ohatra hoe mitondra posy. Jereo izao ry Rabazy ireny efa lehilahy lehibe ireny mitarika posy maninona? Sy mangina moa ianao e! Tena vehivavy tsisy saina raha ianao ity. Ssy! Marina moa. Amin'ny manaraka izany resahana fa zao aloha. Nanenenako ny nanambady anao. Eii! Ireny mipingapinga ery hampakatrako hoe nanenenako aho nanenenako. K'iza moa no nanam-pon-toetra anao ohatran'ity? Raha nampoiziko hatramin'ny voalohany naleko ihany nipetra-drery marina. Ssy! Andeha aloha manasa lamba e! Ssy! Hono hoa! Aza resahana intsony izany. Sa ve hifampitso-drano e? Ah! Tsisy mampifanomarotra antsika rahateo. Misy eo. Ndeha aloha sasao ny lambako fa mandreraka ahy zany. Eh eh, tsy mahavita fa ataovy izay ataonao. Ahoana tsara hoe? Tsy mahavita aho ah. Hitanao ity kifafy ity? Ataonao inona iny? Atao inona fa hikapohako anao? Fa ianao ity ve dia efa olona maninona loatra e? Ataovy tsy mandeha eo anefa velesiko amin'ity ianao e. Tena izay. Dia ho vitanao ve ny hikapoka alahaditra ity e? Fa ahoana Aza moa? miteniteny fahatany eo. Rehefa be famalirana angaha tsy maintsy kapohana. Ndeha hoa a! Mba matahora moa an'Andriamanitra fa aza dia manao an'io e! Reo, reo efa navoakako reo ilay izy. Reo misy bika reo. Andrekaky ianao. Ny clean efa io ny savony. Dia tsy menatra ve ianao raha hitan'ny olona eo an-tokotany eo aho manasa ny lambanao an? Inona moa no mahamenatra an'izany? Raharaha tokony atao izany. Asa anao aloha ko. Ary raha mba alefa tsikelikely ary aloha farafaharatsiny. Ireo koa ve dia tsy ho vita e? Ka le hisinton-drano an-dava-drano anie ohatran'ny hanahirana e. Zay ary moramora satria indray mandeha fotsiny ianao misinton-drano dia vita aby izy rehetra. Raha ohatra izany zarana reo a, dia isaky ny ze mandeha hisinton-drano ihany. Ssss. Eny ary. Eto aty ary haingana. Ary mba mihazakazaka fa tsy mazokizoky hatrany io. Aza manositosika moa ianao e. Manatandra-tena rangahy ty a. Tsy eo akia izy a! Lasa mivoaka any zareo. Zany ve? Ie. Efa ela a! Efa elaela ihany. Izy mivady mihitsy? Eny oa. Fa avilo ndry tantarako zavatra. Ahoana izay Mama Vola? Avy eto aloha ndry. Ndry ka maika be. Eny e, saika hamangimangy an'i Dada tao ihany aho. Salama tsara ve aloha izy eo? Tena salama. Fa mipetraha moa eto amin'ny bozaka eto aloha tantarako zavatra ndry. Fa misy inona? Zao an, aza miteniteny hoe za no teny an'ity fa tena mijaly ny dadanareo. Andriamanitro o! Tena marina e, nanaovan'le vadiny iny azy. Izay manodidina eto an dia gaga fotsiny, manasa lamba, mahandro vary vao maraina be, Misinton-drano, tabatabainy. Loza! Tena marina e, tsisy henatra tsony nelile ramatoa. Dia inona no mba andraikitra raisinareo fiarahamonina amin'izany? Inona moa no tenenina eo? Zay ve ki dia hiditra tokantranon'olona? Andriamanitro o! Fa amin'ny maha zanany an-dry a, dia zany, zany ny fomba fiainana eto. Ohatran'ireny hoe mpiasa kely ireny iny rangahy antitra be iny. Efa niresadresaka momba an'izay ihany aloha Merline tamiko fa tsy dia tena nino loatra aho e! Fa eto aho ity vao tena gaga hoe kay ve tena misy ilay izy e! Tena misy izany? Sao dia mba ho faty tampoka ao akia dadanareo io a! Reraky ny asa. Marina e! Matahotra an'izany mihitsy aho. Raha izany anie no izy tsy menatry ny hamosavy iny ramatoa iny e! Vitany izany raha mitohy izao zavatra ataony izao ko. Tena ohatry ny hotoriako iny. Sarotra be ny hanaovan-dry an'izany. Ndry nge tsy manana porofo e! Mampite hamono mihitsy izany. Olona mahatsiravina, vehivavy lehibe tsy manaja tena mihitsiny. Calme fotsiny aloha ndry e! Fa tiany mba torohevitra kely. Vangivangio matetika izy. Ray izay, anankiray koa mifampiresaha aloha nareo. Ka le ho resahanay nge tsy hita hoe ahoana tonga de roahana atao mihitsy ngamba mety amin'iny ramatoa iny. Tsy mety hoa zany. Fa inona no tsy mampety an'izany? Tsisy tsara an'le hoe mifampiresaka akia. Izy anie tsisy zavatra mampifamatotra anazy, tsisy zaza, tsy vita soratra tsinontsinona e. Ka tsy fantatra na mety nareo roa no hampiova ny toetrany ko. Mifampiresaha aloha sao dia mba miova ihany ilay toetrany. Eny ary fa dia ho dinidinihana aloha izany teninao izany e. Mampamainga any amin'ny zareo any raha ohatra izy tonga eo fa tena. Eny akia fa dia averiko indray mandeha, aza atao hoe za no niteny an'izay. Eny re ry mama vola. Hitan-dry ihany izany hoe olona iray tanàna izany. Aiza dadanay? Fa inona koa ary ty miaviavy be ty? Fantanareo inona izy e? Ka misy ilanay azy razana matoa zay manontany a! Izy mbola lasan'ny rano. Ny raha nampanaovina asa tery vozona indray zao zay. Ha! Raharaha tokantranonay zany tsisy idiranareo. Tena efa bodobotoinao mihitsy ilay dadanay. Mijaly izy torianay ianao a! Tokantranonay hoa ty zay tianay hanaovana azy. Eny e, ka zao ary ny fanapahan-kevitray zanany. Ho alainay ny rainay a hipetraka any aminay, dia eto ianao sy ny tranonao. Aiza daholo ny entany fa zay maika? Ahoana tsara? Olona manan-tokantrano izy ko hipetraka any aminareo? Alao izy ho any aminay fa mijaly. Inona ary izany fanapahan-kevitra tampotampoka be izany? Tsy Entana tampoka tonga izany. dia entana no alaina. Tsisy fifampiresahana, tsisy inona. Tsy mila fifampiresahana izany ramatoa ty a! Ianao ary izao no tokony mila mody any amin'ny tranonao any. Ha! Reninareo anie ahy e! Mba asio fanajana kely a! Inona? Ianao ve no mba ho hajaina? Ianao ary tsy manaja tena. Dadanay ampijaliana ohatr'ireny inona ireny. Henonay daholo ange ny zavatra nataonao e! Ataovy ary izay ataonareo ko! Doki Perline tonga dia ahorona ireto entana ireto. Ie. Anahako iny! Anao avy aiza koa ity e? Dadanay ary nividy an'ity ko. Jereo fa hetrako aby ny ao anatin'io. Jerena izany loton'ilay lamba e! Tena mahatsiravina Tonga angamba efa tsy nisasa firy volana. Tiako akia! Ary ilay kapa hoditra aigle d'or iny? Nanaovany ihany. Tony moa dia tsy voazaitrako. Tsisy mahavady anao mihitsy. Aza korotanareo ohatran'ireo rankizy ny entako a! Hitako efa entana mikorotana reo. Mba sahirana aho nandamina an'ireo. Sahirana. Averinareo fa tsy mandreraka angamba manao an'io. Eh. Ndao aloha kia andeha dia verenana rehefa avy eo miaraka amin'i dada ny ambiny a! Reto aza tsy ho zaka. Zay mihitsiny. Tandremo reo sao dia amidimidinao eo a! Ry dada ary ty tany tiako. Andriakaiky eo ary inona izany ho entana izany? Kitaha be kia! Maty ary dadako. Ahoana dada? Petrao aloha ity entana e! Hay ve nareo roa e! Tsy ho folaka ve ny lamosinao ry dada? Ka tsy hita fa avy nividy an'ireto kitay ireto aho. Fa nga zany razanany dia tsy mba mitsimpona kitay mihitsy e? Tsy misy e! Tsisy. Zao ny fiainana ato zao. Zao ry dada, Andao ianao mody any an-trano. Ie, ny entanao mihitsy ireto. Ka saika haka anao izay aho kay ianao tsy tao. Dia ny entana aloha no noraofinay. Dia ahoana hozy zanany? Dia navelany handeha fotsiny izay ko. Inona moa no teneniny eo? Dia satriko rankizy hipetraka any aminareo tokoa fa dia hisaraka moa izany ve izany izay? Humm dia tsy hainay aloha ry dada ze ataonao a, fa enao tena hitanay mijaly a, dia enao ihany aloha zao no andraikitray fa tsy hainay ze momba ny zanaka. Tsisy olana izany na misaraka ary e! Fa firy ny olona misara-bady? Ny marina mihitsy izany rankizy. Efa hitanareo moa izao ny zava-misy fa tsy tantaraina intsony. Ka. Olona efa tokony hiadana tokony hisotro ronono sisa zao vao miverina miasa. Ianao ary ve zao tsy miasa lavitra noho ny tamin'ny fahatany-rano? Tsy hita intsony rankizy a. Zao ary no eritreritro e. Hum. Ah, misaotra anareo amin'ilay fanapahan-kevitra fa tena mety ilay izy. Ao aloha mikisana kely etsy fa mamay be izany andro izany. Ia. Jereo ange ty hatsembohanao e. Ah, andao izao no ataontsika ary e. Hum. Dia any amin'iza moa aloha izany aho izany no eritreretinareo hipetraka? Any amin'i Merline. Izany? Ie, ao aminay malalaka. Ka andao ary izao ny ataontsika e. Aleo hiara-hifindra any izahay dia rehefa any ve moa hisahanao an'izao fihetsiny sy ny toetrany izao intsony? O ry dada, ianao anie no ilaiko fa tsy nareo roa miaraka e. Ka le fisarahana ohatran'ny tsy te hiditra amin'izay intsony aho fa ny vahaolana no karohana. Izay no mety. Rehefa any aminareo izy tsy sahy hanao an'izao intsony. Ka raha mahazaka anay ve moa izy? Andao izay ny ataontsika. Dia tonga dia entina, entako daholo izany ireny. Raha ny fahalalanay azy aloha fa noroadrofinay fotsiny fa anay kosa dia efa sorena ihany. Eo e! Ndao hiara hiverina dia jerena any izay mbola ambiny. Ka raha araka ilay teniko teo anie tsy hoe ny ahy intsony no entina fa ny entanay rehetrarehetra. Eny e, ndao aloha hiverina ary dia mifanaraka tsara any tsika dia hita eo. Ie. Fohaza ry bovy a! Hatramin'izao ve dia mbola matory ihany? Andro efa atoandro be ity. He! Fohaza ho ato eo! Za maika hivarotra. Oka akia fa mangatsiaka, aza sintomina ny lamba. Tsangana teo amin'izay. Ny raharaha mbola takin'ny inona no miandry eo? Andro vao amin'ny dimy aho izao. Ka za tarako. Amin'ny dimy izany aho efa mamasaka hanina isan'andro. Tonga dia mampirehitra afo aloha dia asivo rano mafana ao. Rehefa mangotraka tonga dia arotsay ny vary ataovy iray kapoaka sy tapany. Mba haingakaingana moa mitsangana teo e! Eny re e! Ay! Marary zany ny lamosiko marina. Ay! Tena vizaka vao maraina mihitsy aho zany. Nanao ny dadanay tahaka ny n'inona ko zao vao hoe vizaka vizaka. Aleo indray papa mba haka aina vao maraina aloha. Efa ela izay nijaliany izay. Yes, manaikitra ny lamosiko. Malakilaky moa fa ny tsenako anie raha vao tara tonga dia maty ny indray andro e. Heno aho. Ilay pirina vary lava any atao laoka a. Sasana tsara io fa be fasika be. Za anie tsy mahazaka an'ireny fa allergie. Za nga miteny hoe sakafoanao izany fa ho anay rehefa tsy mazaka ianao e. Dia inona ny laokako? Asa, janona izany. Hamorona inona ho anao eo aho? Ianao sady efa etohana fotsiny mbola menomenona ihany. Dia hinam-bary amin'izao indray ve izany? Zaranao ary misy vary hohanina fotsiny. Ary aza kofokofohana be ilay fandriana fa manaitra an'i Papa. Hono hoa, ataoko mbola misy atody anankiray ao anaty vata ao. Atodin'ny zazakely io fa tsy kitikitihana dia mampitandrina aza zay a! Tena. Haingakaingana moa e! Loza tsy marina. Dia izao ny izy. Avia aloha ianao aty mihitsy fa manjary mitabataba ato amin'ny Papa ato. Manaitra azy eo tsy tiako. Eny ary. Izao ny programa a. Rehefa avy misakafo nareo roa dia diovina tsara ny trano. Azonao izay, trano rehetra rehetra sasana. Dia vita izay a, dia mandeha miantsena, haingakaingana ohatran'ny tsy tany. Avy miantsena ianao atao hoe amin'ny sivy eo a, dia mamana biberon zazakely dia mena ronono izy loha amin'ny sivy. Vita izay a. Mbola tsy fanaoko aby any izany. Henoy aloha e. Azavaiko aminao tsara izy rehefa avy eo. Vita izay a, vita ny ronono zazakely fahanana izy amin'ny sivy sasany a, tonga dia manokona laoka indray ianao amin'ny folo, folo latsaka fefany eo. Vita ny laoka, manokom-bary indray ianao amin'ny 11. Dia. Sao dia mba tsy tratry ny aiko re izany ry Henoy aloha, amin'ny 11 sasany ianao mamerina manome ronono an'ny zazakely. Dia jereo raha ohatra ka maloto ilay. Le lambam-pandriana ao a, dia mila sasana reo, atao madio tsara, sao dia atao sasa vandana eo. Be loatra moa izany tsisy tadidiko aby ve avy eo olona efa vehivavy lehibe. Izany ve dia tsy ho tadidy e! Tsisy zavatra folo akory ny nafarako teo vao tapak'andro maraina izay. Dia tsy mihinan-kanina raha tsy tonga eo aho. Fa nareo amin'ny firy vao tonga? Arakaraky ny fandehan'ny tsena any koa e, zany ama za nga mpaminany. Fa papa ranaona dia meo izy fa tsy avela hitaraina ao a. Fa tsy miara-mihinana ve anay? Aleo izy any aloha. Za ary ve mbola tsy mihinana dia enao indray ny hinana alohako. Miandry anah aho vao mihinana. Koa anay miara-mihinam-bary foana isan'andro. Efa aty amiko izao fa aza mimenomenona eo moa razanany a, mandreraka be. Tandremo nge misy mipika ny zavatra afarako e! Mahita raharaha ianao. Eny ary. Dia avia aty atoroko an'ilay ronono zazakely. Aa. Fa inona izany nanjo anareo tato izany e? Radio L'Ambassadeur. Raharaha be ity ry Berlin. Zava-doza akia. Saika maty tato izay. Sady nandoa no nivalana izay menakavy hatramin'ny zazakely. Tena loza. Eh, misaotra an'Andriamanitra aloha fa tsisy dia atahorana firy hatreto. Fa inona no nahatonga an'izany e? Aleo dadany hanazava azy. Raharaha be ity anaka. Inona re ny itenenana an'izany e? Nasian-drazanany tato ity izay a! Loza! Saika maty izay. Izy nga zao ao intsony? Lasa nandositra. Vao maraina izy dia efa tsy hita ny nalehany. Hum. Dia avy eo izay a, izy izany nikarakara sakafo maraina tao. Dia izy tsy hita dia izay nisakafo. Izay izany tsy mbola nieritreritra hoe inona fa dia nisakafo normal. Afaka antsasak'adiny hozy ndry fa niolakolana saiky maty aby anay. Raha tsy nalaky nankany amin'ny dokotera, efa tsy hitan-dry intsony ngamba ny ohatr'izao. Ohatry ny hoe nasiany poziny izany fa saingy tsy ampy dôzy angamba ny fieritreretanay azy. Tena mpamosavy hita vatana mihitsy raha zanany izany ka. Za ndray aloha dia tsy manaiky an'izao fa mbola ho enjehiko hatramin'ny farany iny ry dada a! Tena marina e! Hay izy tany tsy ahitako an'iny aiza? Henoy ahy aloha. Raha ny tena marina, nanao valifaty taminy nareo mirahavavy kanefa tsy zakany le izy. Ka mandreraka kosa ny ataoniko. Dia vokatr'izay Karazana valifaty nataonareo izay no nahatonga azy nanao an'izao zavatra izao. Dia hoe namaly faty koa izany izy? Namaly faty fanindroany koa izy. Mba mafy koa ne ny nampitondrainy anao ry dada, tsy zakanay mihitsy mieritreritra anazy e. Mbola tsy ampafiry ny nataony ara ny nataonay taminy. Tsy mety ny valifaty rankizy a. Samy mijinjy ny ataony ihany amin'ity fiainana ity fa aleo dia ho an'Andriamanitra ny famaliana. Neny dada koa dia io mandefitra lava io foana nefa hita fa mahavoa dia ii eo ihany. Ka zao ary zao saikitsika mianakavy niripaka tato ko! Zay nge le izy e! Fa raha mba nandefitra mantsy tsika, ekena aloha fa tsy rariny ny nataony kanefa na izany ara tokony nentina am-pahendrena ihany tokoa. Nisy fahadisoantsika ihany tamin'ireny fihetsika ireny, nataonareo ohatran'ny mpiasa izy tato ko! Aiza no. Ka ny nataony ihany no navalinay tamiko. Fa ny tena fahendrena araka izy dia ny mandefitra ihany a! Tsy adala ny Ntaolo nanao an'ilay hoe ze mandefitra mandina. Tena marina izany. Dia tsy haiko aloha ry dada fa za aloha ohatran'ny tsy mitovy hevitra aminao mihitsy. Omeo rano kely aloha fa maina ny tendako fa very aby ny rano tato amin'ny vatako. Io ambony latabatra io. Azafady. Ty ry dada, ty. Dia aleo dada aza manambadimbady izany intsony e! Mankaleo be mandamina ny fiainanareo. Asa rankizy fa toa ohatry ny marina ihany aloha izay. Aza adino fa nareo mirahavavy reto mihitsy anie no nanolotra anah an'iny zanany iny e. Eii, sy nanenenana tongotra aman-tanana izany ry dada. Ka dada le hoe mitady fitiavana ko. Ka maninona ary raha olona hafa indray jerena e. Eh! Dada ty ve adala e? Vazivazy ny ahy zany. Mba mipetra tsara amin'izay dia hatreo ny fiainana ho avy. Tena zay ka, zay. Andreba kely sisa io mbola hampijaly tena ee. Pension an'i dada zao tokony efa nahavitana trano, zao lany razanany fotsiny. Eii, aiza koa e. Ny ahy zao tena tsoriko aminareo mihitsy fa raha za no maty vady dia tsary manambady zany tsony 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 aho mandrakizay. Vava fotsiny izany e. Mitady problème fotsiny tsy. Eh. Rena re teo. Jiafotsy. Ireo namelona ny tantara. Solofo, Mbola, Iaina, Sahondra, Eva ary Simonette.